Eh! Halanao izy. Tsy tianao izy fa mandroso fiainany. Tsy tianao izy fa tsara noho ny anao fiainany. Romotra anao mahita anazy milamina. Dia mbola tsy mijanona eo anao fa mamosavy anazy. Mbola tsy vitan'ny anao romotra eo fa potehanao izy, empoisonner-nao izy. Tsy vitan'izany, voninao izy, somparanao izy. Ino moa kabary karaha ty? Fa maninona? Maninona miantso négativité amin'ny fiainana? Anao moa Zanahary tompony aina? Inona problème-nao amin'olona mandroso tsara fiainany? Maninona raha miezaka mafy? Maninona raha mikarataka koa anao aza matory andro aza matory alina hamety fiainanao? Fa tsy olona amosavianao, olona empoisonner-nao, olona somparanao. Zavatra tsy hainao dia izao, io ratsy ataonao io mandeha amin'ny zanakanao, mandeha amin'ny taranakanao fa tsy vita mora. Anao ange tsy tompon'ny aina e! Anao tsy tompon'ny fiainan'olo. Fa manino? Manino? Maninona? Ino raha mahazo anao? Manino anao tsy miezaka mafy amin'ny fiainana? Ataovy, olo jiaby tafavoaka reo, misy effort atao. Tsisy zavatra tonga ho azy zany ambonin'ny tany. Anao matoritory ambony fandriana, surement tsisy n'inona azonao eo fa au contraire asa lohanao, asa jerinao jiaby mipody aminao. Fa mifohaza, mialà ambony fandriana, manaova ketrika. Miresaha amin'olona hoe inona ataoko mba hampatafavoaka anakahy. Oui, je comprends, la vie est sarotra. Haiko donia ty manahirana. Fa mamosavy olo havako, manapotika olo, tsy solution-nao. Fa vao maika miditra aminao ny tsy mety rehetra. Fa tsy anao tompon'ny aina, tsy anao tompon'ny zanak'olombelo ty. Ajanony ty famosaviana olo ty, ajanony ty fanapotehana olo ty, ajanony ty resaka empoisonnement ty fa tsy mifanaraka amin'ny soatoavina antsika malagasy zany. Antsika malagasy nanao ody gasy, fanafody mampatsara fa tsy mamparatsy. Ary io tsy anao araiky tsy manjary amin'io fa taranaka anao jiaby jiaby. Ewa, zany ainan'olona zany, Zanahary raika tompony. Ka ajanony. Raha anao miheno anakahy zao manana eritreritra hanapotika olo, ajanony fa tsy tia tena anao, tsy mieritreritra taranaka anao, tsy mieritreritra ny manodidina anao, tsy mieritreritra ny ho avin'ny hafa. Anao manan-janaka, anao manan-taranaka, ary raha tsy manan-taranaka anao misy havana. Satria manino? Ataontsika hoe anao tsisy zanaka, ratsy fiafara foana anao mamosavy olo, anao mi-empoisonner olo, ratsy fiafara. Tsisy olona miala maina zany ambony tany. Ty tsy miandry fitsaran'Andriamanitra zany ambony tany eto. Non! Eto foana valiny dia efa manomboka. Na mino anao na tsy mivavaka anao, na tsy mino anao na ino na silamo anao na ino na ino, ambony donia ty amin'ny tany ty miamby ny valiny. Eto dia efa mijinja ny ratsy nataonao. Zay ilay atao hoe karma. Zay ilay ataon'ny gasy hoe ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverina. Dia ajanony ty mosavy ty. Ajanony ty fanapoizinana olona ty. Rehefa te ho tsara anao dia miketreha. Rehefa te ho lasa tsara. Fa ny fanasomparanao olo dia tsy solution, tsy vahaolana zany. Vao maika fiainanao mikoroso fahana ary mampakely jery anao, tsy fiainanao rery fa mbamin'ny neny zanakanao, neny taranakanao. Dia anao fa manomboka tsy matory ianao, une fois vao misy zavatra manjo an'iny olo iny, jusqu'anao maty tsy milamina jerinao. Zay. Tsy milamin-tsaina anao jusqu'anao maty, anao mamosavy olo. Dia zany ve misy dikany inona zany ivelomanao amin'izay fotoana izay? Misy inona, misy dikany inona, misy tsirony inona? Ary izao, mpamosavy mandeha alina aza misy mahita. Dia anao mieritreritra tsy hain'olona hoe iza anao namôrika io? Anao mieritreritra tsy hain'olona iza le anao namosavy io? Ka atao karaha zany le fiainana fa tsisy dikany. Rehefa tena reraka anao amin'ny fiainana, farafaharatsiny vatanao vonio fa kay mamono olo. Juste hoe nenazy tsaratsara noho ny anao. Izy manjamanja noho ny anao, izy misy vola noho ny anao, izy milamindamina fiainana noho ny anao. De zay zany amonoanao olo, zay anamisavianao olo. Zay nge le mosavy sy empoisonnement nge tanjona tokana e, hanapitra ainan'le olo. Inona dikan'ity? Tsisy dikany, atsaharo fa mamono anao tsikelikely, anao mety tsy maty, le olona mety nivoninao, oui, fa anao fa manomboka jerinao ty tsy milamina, tsy matory anao. Za tsy hiteny intsony hoe mihinana jaloxine. Ary io fialonana foana io, tsy zakanareo, tsy zakanareo, tsy mahazaka namana rôzy atsika, tsy mahazaka ny hafa tsaratsara. Fa nga natao mitovy e, olo ambony tany ty moa natao mitovy, raha nosen'olo moa mitovy. Non, rehefa tianao ho tsara de ataovy ny ezaka. Manontania olo hoe karakory za mba te ho tafavoaka, fa raha anao tena manao zavatra marina, mahitsy, hitan'ny Zanahary io, Zanahary io tsy matory, io mikarakara te olo jiaby, ary masoandro io tsy miposaka ho an'olona vitsivitsy fa ho an'olona rehetrarehetra. Fa mila manao marina anao, mila manao mety, mila manao, oui, coucou jiaby anareo manao commentaire, mila manao ny ara-dalàna, tafavoaka anao, tadidio teniko zay, mila manao mety anao, mila manao marina. Zanahary io tsy mikipy, samy misy anjara aby atsika ambony tany ty, fa ny mamosavy avako aby e, ny manao empoisonnement amin'olo avako aby e, ny misompatra olo tsy solution mihitsy, tsy mbola nisy tafavoaka tambony tany ty hoe nandatsaka ainan'olo na namosavy olo de inona nandratra anazy, tsisy. Mety misokatra kely fotsiny andro, fa rehefa avy eo midaraboka, ary mafy mihitsy fianjarana boka ao. Ka za zany tena trop le zavatra ataontsika malagasy ty. Ajanona azafady ty famosaviana sy empoisonnement ty, fa tsy io atsika malagasy kasa manao an'izany, fa tsy mendrika an'izany atsika. Raha misy tsy tianao le zavatra ataon'olona, malahelo anareo, zavatra hafa atao, miezahanao mba ho tafaboaka ohatranazy, fa tsy solution, tsy vahaolana ny mandatsaka aina olo, ny mamono, oui, ny tody tsy misy fa ny atao no miverina. De amboary le toe-tsaintsika, aza kivy, misy anjaranao ao, zay bôko mampalahelo io, de le kabary anie zao e, zavatra tonga aminazy io, chance nazy tsy andeha aminao, jamais, jamais, chance-ko tsy chance-nao, chance-nao tsy chance-ko, satria tsika io amy Zanahary samby misy anjara kiraikaraika aby, samby misy anjara, fa zao anjaranao miotaka raha ohatra ka anao manao ratsy, anjaranao miotaka raha ohatra ka anao misompatra olo, de mba hampiditra rezika aminao, mba hampiditra chance aminao, ataovy tsara, manaova mahitsy, manaova ketrika amy fo madio, tsy ananan'olo alahelo, foika fiainana ty, donia ty malamatra, zany nambaran'ny mpihira-tsika lasa korazana iny, ka ajanony, ajanony mosavy, ajanony empoisonnement, ajanony fa mamono atsika malagasy, tsika malagasy tsy mendrika an'izany. De anao koa te ho tafaboaka, miketreha, aza matoritory, tadiavo hoe ino moyen amin'ny atafaboaka amin'ny fiainana. Zay le tsy matiko lolo androany ty de nizaraiko aminareo, de mino za fa ampieritreritra atsika jiaby zay.